Nisy olombavam-bahoaka ronay vo Raolodina izay voafehy tao amin'ny Tananarivo fahadimy kosa indray dia nilaza fa fitohizan'ny asa dia rariny loatra raha mbola voatendry ho Premier Ministre Itsay Christian. Misy tamin'ireo mpanatanteraka ireo na vitany asany, atsakany sy andavany na tsatsotrany rato. Ary misy an'ireo mpanatanteraka ireo dia tokony ho tsarain'ny filohan'ny Rajoelina. Si c'est Premier Ministre vaovao fa tsy nahavita ny asany. Imbolana ny kontrat tamin'ireo ka mampitondra ny tetam-bokanay dia efa mitodika foana amin'ny filoham-pirenena. Izaho manaraka ny izay toromarika rehetra ary ny filoham-pirenena koa dia mamiasiny anay solombavam-bahoaka isaky ny vokatra eto ny tetanay. Ka raha ny endriky ny governemanta dia misy ministra tsy tokony hipetraka intsony io. Ary tokony fantan'ny filoham-pirenena c'est Premier Ministre vaovao io. Fa raha ny fijeriko azy aloha raha amin'ity Premier Ministre teo aloha Itsay Christian mbola heveko fa tsy mbola misy tokony ho analana azy na anoloana azy raha ny hevitro satria raha isaky ny iray minitra koa anao nova Premier Ministre foana, raha isaky ny enim-bolana koa anao nova Premier Ministre foana dia hiverina ilay teo aloha. Fa ireo ministra ireo kosa dia misy hitapoky hitam-pirenena fa misy tokony tsy hipetraka intsony ary misy tokony sorona amin'izay satria tsy navaly le tetam-bahoaka ary azo pirofona amin'ny taratasy maro samihafa moa izany amin'ny fotoana mamety azy. Fa amin'izao fotoana izao moa izany mbola ny Premier Ministre ny todiantsika dia raha aminahy manokana aminay tsy dia misy tokony tsy hitazomana ny Premier Ministre teo aloha Itsay Christian.